Aiza ny mpianakavy o? Isakafo re! Sakafo banahy! Anio, iarahantsika amin'ny miaramila amin'ny fahamarinana Edouard Miaratsatovo. Ry ava-malala rehetra ampitompo ampitombona ao amintsika mandrakariva ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Ray sy Jesosy Kristy tompontsika. Manasanao andeha araka iombana amin'ny vavaka indray melohany andraisana ny afatra avy amin'ny ten'Andriamanitra izay sakafo sy vatsy ho an'ny fanahiko sy ny fanahinao amin'izao alina izao hivavaka isika ry havana. Andriamanitra manokana izao fotoana izao indray zahay izay andraisanay ny sakafo dia ny teninao izay vatsy ho an'ny fanahinay izany. Fotoana izay efa ifanomezana aminao tompo ny fotoana tahaka izao hianonay ny teninao ary indrindra andrenesanay ihany koa ny fampahirezana avy amin'izany teninao izany. Tsapanefa tena mikarakarana amin'ny fomba maro samihafa tokoa ianao ary tsy averanao diso anjara fitahiana avy aminao ny momba anay rehetra ara-tsaina ara-batana ary indrindra ihany koa fa ny fanahinay. Mangataka ny fananao masina ary izay tompo hiasa manankira ao anatinay tsiraray avy amianay fifatoana aloha voalohany indrindra azahoanay mitsakotsako ary misaintsaina izay ambaranao aminay fa ankoatrany koa Jesosy Kristy dia ny fananao masina no ampianatra anay izay hividalina tsy ho takatry ny sainay amin'ny maha olombelona fohy fahalalana anay fa ny fananao masina irery ihany no afaka hanazava izany sy ampianatra anay izay sitraponao. Dia misaoranao izay satria nataonao voadika amin'ny teny pirenenay azonay vakiana sy azonay hiainona ny teninao dia aza vela hiverina foanany aminao tompo izany teny izay nomenao anay izany raha tsy efa navita sy mahatanteraka izay andranao azy eo amin'ny fiainanay tsiraray avy ary ny mpanomponao izay natokanao hitondra ny afatrao ihany koa. Ianao tompo no hanindry ny lelany ary ametraka ny teny eo ambavany azahoany manambara tokoa ny afatrao mazava amin'ireo vahoaka izay mangeta hita ny andray fampahirezana avy aminao. Dia amin'ny anaranao Jesosy Kristy tompo ilay efa ny teny hatrizay mbola angatahana hiteny ankehitriny no anaovanay izany vavaka izany. Amen. Ny ten'Andriamanitra andao osikafantsika andraisana afatra hifampahirezana indray ry havana amin'izao fotoana izao dia araka izay hitantsika ao amin'ny mpanjaka voalohany toko 10 ny 14 hatramin'ny 15. Mpanjaka voalohany toko 10 14 hatramin'ny 15. Rehefa hita dia izaho hamaky azy amin'ny anaran'i Jesosy Kristy kanefa tsy manina ihany koa raha afaka mamaky ianao any tokantrano any dia hiarahantsika rehetra mamaky izany manao hoe: ary rehefa hitan'ilay mpanjaka vavy ny Seba ny fahendren'ny Solomona rehetra sy ny trano izay nataony sy ny fihinanany teo amin'ny latabany sy ny fipetrahan'ny tandapany sy ny fitoeran'ny mpanompony mba amin'ny fitafian'ireo sy ny mpitondra kapokany ary ny ambaratonga izay niakarany ho ao an-tranon'i Jehovah dia talanjona tery izy. Ka hoy izy tamin'ilay mpanjaka: marina ny teny efa reko tany amin'ny taniko ny amin'ny teninao sy ny fahendrenao, kanefa tsy nino ny filazana raha tsy tonga aty ka ny masoko ny mahita kanjo ay na dia ny atsasany aza tsy voalaza tamiko akory, fa indro ny fahendrenao sy ny voninahitrao dia mihoatra lavitra noho izay laza efa reko. Sambatra lahy ny olonao ary sambatra ireto tandapanao ireto izay mijanona eo anatrehanao mandrakariva ka mandre ny fahendrenao. Isaorana anie Jehovah Andriamanitrao izay tianao ka nametraka anao amin'ny seza fiandrianan'ny Israely, fa noho ny fitiavan'i Jehovah izay itiavan'ny Israely mandrakizay no nanaovany anao ho mpanjaka mba hanao fitsarana sy fahamarinana. Amen. Ray masino
manamasinanay amin'ny fahamarinana, ny tenao no fahamarinana. Amen. Izany ten'Andriamanitra izany indray ry havana no andao hifampahirizantsika amin'izao fotoana izao. Eto dia ahitantsika ny fahendrena izay nananan'ny Solomona mpanjaka izay nofidian'Andriamanitra hitondra ny Israely nandimby an'i Davida rainy. Izao ten'Andriamanitra no vakiana tamintsika rehetra izao. Ary hita ao anatin'izany fahendrena nananan'ny Solomona mpanjaka izany ny fahaizany mandrindra sy mandamina ny olona rehetra eo ambany fahefana mba hananan'ireo vahoaka entiny fiadanana sy fahasambarana ary iainan'ny vahoaka ao anatin'ny filaminana ahatonga ny tany andry fahalemana. Dia hitantsika tsara fa nandeha laza reny olona rehetra erana izao tontolo izao izany fahendrena nananan'ity mpanjaka ny Israely ity izany, ka nahatonga ireo rehetra manodidina azy ny tsiritry ny amin'izany fahendrena izay nananana izany, nahatonga ireo mpanjaka manodidina azy te hizaha sy te hafantatra ny amin'izay mety ho tsy ambaratelo nananana ity Solomona ity, ka nahatonga ny fanjakany nandroso sy ny aina tao anatin'ny fiadanana izany. Ary raha mijery ny eo amin'ny andininy faha-efatra hatramin'ny andininy faha-5 isika ry havana, dia hitantsika ao anatin'izay ten'Andriamanitra izay ny amin'ny firindran'ny fandaminana eo anivon'ireo ambaratonga mpitondrana samihafa izay nisy teo amin'ny firenen'i Solomona, ka nahatonga ny hafa ho vakivava mihitsy hoe mba tena hafa loatra la izao mpanjakan'ny Israely izao. Hitantsika raha mijeritsika manio izany fahendrena nananan'ny Solomona izany ny fahaizany mandamina asa, ka mahatonga ny olona ho variana na teo amin'ny latabatra fihinanana izany, hatramin'ny fipetrahan'ny tandapa ny toeran'ny mpanompony, hatramin'ny fitafiny sy ny fitondran'ny kapoaka, dia tena mahavariana sy mahatalanjona ny fahaizany ity mpanjaka ity mandamina sy mandrindra ny amin'izay mety ho fandaminana rehetra mba amira-pirata ny voninahitran'Andriamanitra eo amin'izay asany sy ny eo ananivon'ireo mpiara-miasa amin'izay. Tsy tongatonga ho azy anefa izany fahendrena nananan'ny Solomona izany ry havana, fa hitantsika tsara fa Andriamanitra mihitsy no nanome an'i Solomona saina sy fahendrena, satria nangatahany tamin'Andriamanitra izany rehefa nanontanian'Andriamanitra izy any amin'ny mpanjaka voalohany toko 7:5 hoe angatao izay tianao fa omeko anao. Dia izao no nambaran'i Solomona ery amin'ny 7 hoe ary ankehitriny Jehovah Andriamanitro, ianao efa nampanjaka mpanomponao andimby an'i Davida raiko, nefa izaho dia mbola zaza ihany ka tsy fantatra akory izay fivoaka sy fiditra, ary izaho mpanomponao koa dia ao amin'ny olona izay nofidianao sady olona betsaka tsy tamboisaina ary tsy hita isa noho ny amarony, koa omeo ampanomponao saina malady, hoentiko mitsara ny olona, ahaizako manavaka ny sosiny ratsy, fa iza moa no mahay mitsara izao olona betsaka izao. Dia izao no navalin'Andriamanitra ny Solomona rehefa nangataka izany izy eo amin'ny 9 hoe sitraky ny tompony nangatany Solomona izany zavatra izany, ka dia hoy Andriamanitra taminy, satria nangataka izany zavatra izany ianao ka tsy ny ho ela velona na arena na ny ain'ny fahavalonao, fa ny fahaizana hitsara no nangatahanao, dia indro efa nanao araka ny teninao ka indro efa manome saina endry sady mahiratra, ka tsy misy tahaka anao ny teo alohanao ary tsy hisy tahaka anao ny atsy aoriananao. Izany no ambaran'ny ten'Andriamanitra izany hoe ilay fahendrena izay nananan'ity Solomona mpanjaka ity dia tena avy amin'Andriamanitra mihitsy, nangatahany tamin'Andriamanitra izany. Ny tompo tokoa mantsy dia nilazany amin'ny Jakoba 1:5 hoe raha misy aminareo tsy manam-pahendrena dia aoka izy angataka amin'Andriamanitra izay manome malalaka ho an'ny olona rehetra sady tsy mandatsy. Izany hoe Andriamanitra tena manome malalaka ho an'ny olona mihitsy angataka izany fahendrena izany avy aminy. Fa ny olona manana fahendrena, manana izany saina sy fahalalana avy amin'Andriamanitra izany no mahay mandamina sy mahay mandrindra ny fiainany, ka mahatonga ny eo anivon'ny
manodidina azy rehetra ilama sy irindra. Io ry havana tsy eo anivon'ny fitondrana ihany na eo anivon'ny mpitondra ihany no tokony anana zany fahendrena izany, fa na ao anatin'ny tokantrano aza ny ray mpianakaviana mila mangataka fahendrena avy amin'Andriamanitra mba aizany mitantana ny tokantranony, aizany mandrindra ny amin'izay mety ho fandaminana rehetra, ampirindra sy ampilamina ny ao anatin'ny tokantrano. Dia tahaka izany koa ho an'ny tompon'ny orinasa na izay mety ho tompona andraikitra lehibe, manana fahefanana, manana fanapahana na eo anivon'ny orinasa na eo anivon'ny firenena na eo anivon'ny fiangonana, raha manana fahendrena ny mpitondra, raha manana fahendrena ny lehibe, dia irindra sy lamina avokoa ny manodidina azy rehetra ka iaina ao anatin'ny fahasambarana, iaina ao anatin'ny fiadanana. Arak'izay nambara tamintsika teo dia tena nahatalanjona ny olona na dia mety ho fipetraka ireo olona izay mihinana aza nanana fahendrena. Hitantsika izay manodidina fadimy hoe ny fihinanana teo amin'ny latabany, ny fipetrahan'ireo tandapany, tena mipetrapetraka mirindra avokoa ny zavatra rehetra. Ny fitoeran'ny mpanompono izy mba amin'ny fitafiny. Hitana teo amin'ny fitafin'ireo olona izay teo ambany fifehezan'ny Solomona ny fahendrena izay nananan'izy ireo, ny fahamasinana izay nananan'izy ireo, ka nahatonga ny olona ho vakivava, ho resy lahatra. Miresaka an'izany isika ry havana, manahoana ny fiainantsika kristianina, manahoana ny fahaizantsika mandamina sy mandrindra ny fiainantsika eo amin'ny asa izay ataontsika, mba mipetrapetraka ve sa sanatria dia mikorotandrotana sy tsisy filaminana, tsisy firindrama, fa mikorotana na ny eo anivon'ny tokantrano, na dia mety hoe fandaminantsika ny ao anatin'ny tokantranontsika ao aza ny ry havana dia hitarafana ny olon'Andriamanitra antsika. Indraindray na dia ao anatin'ny tokantrano ao aza tsy mipetraka amin'izay tokony ho izy intsony ny fipetrahan'ny entana sy ny sisa fa dia mikorotana. Misy aza ny kiraro eny ambony latabatra, ny vilia eny ambony fandriana sy ny sisa, izay maneho ilay tsy fahendrena. Ary vokatr'izany dia hita ao anatin'ilay fiainan'ny olona mihitsy ilay tsy fiadanana, ilay tsy fahasambarana, satria miaina ao anatin'ny korotana izy. Fa rehefa Andriamanitra miasa ao anatsika ary nangataka izay fahendrena avy amin'Andriamanitra itsika, dia manjary mitondra filaminana ho an'ny manodidina, mitondra filaminana ao anivon'ny tokantrano, eo anivon'ny asa, eo anivon'ny fiarahamonina, ny fisiantsika tsirairay avy. Ary arak'izay nambara teo hoe na dia hatramin'ny fitafy azy dia hatarafan'ny olona ny amin'izay mety ho fahendrena ao anatin'ny olona tsirairay avy. Ary mahatonga ny olona ho resy lahatra, tsy amin'ny fitentsika ihany eny mety handresy lahatra ny olona, fa amin'ny fiainantsika mihitsy, io amin'ny fihetsika, io amin'izay asa ataontsika tsirairay avy, dia mahatonga ny olona ho resy lahatra ka mahatonga azy ilazy hoe andeha anaraka anareo kosa satria fantatrainy fa momba anareo Andriamanitra. Eto ary havana ny fahendrena ao anatsika. Tao anatin'ny Solomona no nitondra fiadanana sy fahasambarana filaminana ho an'ny tany. Ary izany koa no tokony angatantsika amin'Andriamanitra mba hanana antsika mpitondra endry, matahotra an'Andriamanitra, manana ilay fahendrena avy amin'Andriamanitra, ka hatonga izao firenentsika izao andro fahalemana, hatonga izao firenentsika izao andeha ampilaminana, ka hatonga ny vahoaka malagasy rehetra iaina ao anatin'ny fahasambarana sy ny fiadanana. Fa raha ny mpitondra ny tsy manana fahendreny dia mazava ho azy mikorotana ny tany, tsisy filaminana, tsisy fiadanana. Ary raha tsy mpitondra avy amin'Andriamanitra ihany koa dia fahoriana no hita ao anatin'izany. Ary izany no tokony angatantsika amin'ny tompo mba hanana antsika mpitondra araka ny sitrapony. Fa ny vokatry ny fahendrena izay nananany ity Solomona ity ihany koa dia nahatonga ny hafa ho voataona sy amin'ny voninahitra an'Andriamanitra. Hitantsika izany manomboka eo amin'ny 9:1 hatramin'ny 9:7. Resy lahatra tanteraka ny mpanjaka vavin'i Seba raha nandre ny amin'ny tantara izay mikasika ny Solomona. Ary eto dia izao tsy ny olona tamin'izay zavatra nolanzaina sy ny tantaraina tamin'ny ity mpanjaka ity, fa tia hitany marina kokoa. Ary araka ilay fomba fitenenantsika hoe
aleo mahita toy izay ho tantaraina. Ary dia vokatra izay mety ho fahitan'ity mpanjaka ity dia vao maika neresy lahatra izy. Ay tsy hoe filazana masaka fotsiny ny amin'ny tantaran'ny Solomona, fa tena zavatra marina ary zavatra tena mitombona ny zavatra reny ity mpanjaka ity mikasika ny mpanjaka ny Israely. Araka izay hitantsika amin'ny 9:1 hoe marina ny teny efa reko tany amin'ny tango ny amin'ny teninao sy ny fahendrenao. Izany hoe nanana fahendrena na ity mpanjaka Solomona ity na teo amin'ny teny azy. Manaona tokoa ny fomba fitentsika amin'izao vaninandro iainantsika izao dia betsaka ny olona izay tsy indrina eo amin'ny zavatra izay lazaina sy zavatra teneny ara-mandratra, mampalahelo, manimba, manakorotana na zavatra izay teneny azy, tsy manana fahendrena amin'ny zavatra izay tenenina. Na any amin'ny aman-jery izany na eo anivon'ny firenena, eo anivon'ny fiangonana, be dia be ny olona tsy manana fahendrena amin'ny zavatra izay tenenina sy ambara, fa dia miteniteny foana. Izay fanitsy ny vavany dia mandeha. Ary dia vokatra izany lasa manimba sy manakorotana. Fa ity Solomona ity tena nanana fahendrena ka nainandanjalanja na ny zavatra izay mety nambara sy ny zavatra izay miteneny azy. Ary dia nahatonga ny olona resy lahatra, nahatonga ny olona teiza, tia mantatra hoe mba manahoana loatra lahy izao fiainan'izao mpanjaka ny Israely izao. Moa ve mahatona ny hafa ihany koa ny fiainantsika, ny fitondrantenantsika. Sasana hatria manao tahaka ny boka mialpoza isika ka manosika ny hafa hivoaka indray. Manahoana ny fitondrantenantsika, maha-kristianinatsika, mahatona ny hafa ve, mahasarika ny hafa ve? Sasana hatria ka mahatonga ny olona ilaza hoe aleoko ihany tsy mivavaka raha ohatra izany. Sasana hatria mahatonga ny olona lasa tsy te hanantona an'Andriamanitra na tsy te hiditra ny fiangonana, ny fiainantsika tsirairay avy. Mila mandinitentsika fa zavatra anankiray koa ry havana dia izao, betsaka ny olona no te halaza kanefa malaza ratsy. Fa i Solomona eto reheran-tany ny lazany ary nalaza tsara izy ny fahendrena izay nananany, ny amin'ny fitondrantenany, ny amin'ny fiainany, nahataona ny hafa, nahasarika ny hafa. Ka na dia samy mpanjaka izao azy, ny mpanjaka vavy ny Seba sy Solomona raraisina ne izany hoe mpanjaka vavy izany amin'ny ankapobeny vehivavy ny tena mahay mandamina sy mahay mandrindry. Amin'ny ankapobeny vehivavy no tena mahay mandamina ny zavatra rehetra, mahita mipitsipitsy ny madinika rehetra na ao anatin'ny tokantrano ary izany. Kanefa dia izao hoe na dia vehivavy azy ity mpanjaka ny Seba ity dia vao maika resy lahatra kokoa izy ny amin'ny fahaizany ity mpanjaka lehilahy teo amin'ny Israely mandamina sy mandrindra ity amin'ny zavatra rehetra. Ary dia nahatonga azy teiza tia mantatra araka izay nambara tamintsika teo ny amin'izay tsy ambaratelo nananany ity Solomona ity, tia haka traikefa, tia haka fahalalana any amin'ny Solomona na dia samy mpanjaka azy. Mandrakariva mety misy ny olona midehaka na mety misy ny olona izay mety tsy teo ambanin'ny hafa fa te hisehoseho, te hiriare. Ary indrindra samy mpanjaka izao dia mety azony ity mpanjaka vavy ny Seba ity natao tsara mihitsy ny mety niriare teo anatrehan'ny Solomona hoe tsy mitovy amin'ny anahy ianao, ny anao io sy mbola lasa danja ny anahy io, ny anahy ohatr'izao sy ny sisa sy ny sisa. Saingy izao tena niaiky ity mpanjaka ity, resy lahatra tanteraka izy, fa mbola hafa loatra ilay olona tena nofidian'Andriamanitra, mbola hafa loatra ny olona miaraka amin'Andriamanitra, ny olona eo ambany fitantanan'Andriamanitra. Resy lahatra izy fa mbola miavaka. Ary eto ny manamarina ilay ten'Andriamanitra any amin'ny Daniela 2:7 hoe izay endry dia mamirapiratra tahaka ny famirapiratry ny lanitra ary izay mamerina maro amin'ny fahamarinana dia ho tahaka ny kintana mandrakizay doria. Tena namirapiratra ity mpanjaka ny Israely ity ka
ka nahasarika ny hafa na ataona ny hafa. Ary arak'izay hitantsika teo amin'ny andiny fafito hoe kanefa tsy nino ny filazana azy izy raha tsy tonga taty ka ny masoko mihitsy mahita kanjo aina dia ny atsasaky na dia ny atsasany azy tsy voalaza tampoka akory fa indro ny fahendrenao sy ny voninahitra ao dia mihoatra lavitra noho izay laza ifareko. Mihoatra lavitra tena tsy arakaraka izay mety reny ity mpanjaka ity akory aza ka iny zavatra nananany ity Solomona ity ka vao maika ne resy lahatra izy rehefa niona tamin'ny Solomona, vao maika ne babony fony rehefa niona tamin'ny Solomona izy, ka nahatonga azy ny teny fa sambatra lahy ny olonao. Tena ntsirika mihitsy izy hoe tena sambatra mihitsy reto vahoaka hoentinao reto, sambatra mihitsy ny tandapanao, ny mpiara-miasa aminao izay mijanona eo anatrehanao mandrakariva, mahita ny fahendrenao, mahita ny fitondrantenanao. Tena sambatra izy ireo, tsy misy tahaka azy ireo, ary tsy anana mpanjaka tahaka anao koa. Raha izay ny azo ilazana azy. Ry havako, mba ahitany zanakitsika fahasambarana hoe isika ray mpianakaviana ao anatin'ny tokantrano ka ahatonga ny hafa manodidina tena sambatra ianareo ankohonana manana ny rainao zay endry sy matahotra an'Andriamanitra. Tahaka izany koa hoe mba tena sambatra ny vady aman-janakao, manana anao, manana fahendren'Andriamanitra, sady mitondra fangiry firena ka mahatonga ny olona ilaza hoe tena mijalina ny vady aman-janany, tena mitondra fahoriana ny vady aman-janany. Na ao anivon'ny fiangonana izay misy atsika, na eo anivon'ny sampana izay misy atsika, na eo anivon'ny fiarahamonina izay misy atsika, eo anivon'ny andrakitra izay tantanantsika, mba afaka milaza tahaka izany ve manodidina antsika rehetra hoe tena sambatra lahy izay miara-miasa amin'ny olona io, tena sambatra lahy izay akaiky ny olona io, fa io olona io manana fahendrena, manana ny fahazavan-tsaina. Sa mahatonga ny olona tsy te-herika ny amin'izay mety ho fiarahamonina miaraka amintsika akory. Indraindray ny hafa ny ivelany mety mahita hoe sambatra lahy izay mety miaraka amin'ny olona, fa ny olona ao anatiny mahita hoe tena mandriraka miaraka amin'ity olona anankiray ity. Ohatra ny ao anatin'ny tokantrano, matsiaro mijaly, matsiaro mangiry-firy. Ry havako malala, mila mandiny teny isika, mila mangataka fahendrena avy amin'Andriamanitra isika mba hanana ny manodidina antsika fahasambarana, ka ahatonga ny hafa ho resy lahatra, ho voataona noho ny fitondrantenantsika sy ny fiainantsika tsiraray avy, ka ahatonga azy amin'ny voninahitra an'Andriamanitra. Raha dia mpanjaka Jetilisa azy ity mpanjaka vaviny Seba ity, dia hitantsika tsara eo amin'ny andiny fasivy fa tonga ny ideran'Andriamanitra izy, tonga nanome voninahitra an'Andriamanitra izy noho ny amin'izay mety fahendrena nananan'ity Solomona ity. Tsy niteny akory Solomona nitaona azy na nitarika azy ame voninahitra an'Andriamanitra, fa ilay fitondran-tena nananan'ny Solomona fotsiny, ilay fihetsika izay nananandreo mpiara-dia tamin'ny Solomona fotsiny, dia efa nahatonga ilay mpanjaka resy lahatra. Miainga any ambony ny tarafin'ny olona. Raha miresaka sika eo anivon'ny firenena, ny filoham-pirenena na lehibe neny jeren'ny olona voalohany indrindra manahoana ny fahendreny ilay mpitarika. Fa raha ilay mpitarika ny tsy manana fahendrena, tsy matahotra an'Andriamanitra, dia lasa ny aty ambany ny fifehezany rehetrarehetra ihany koa manao ny ataony, dia lasa potika ny firenena. Ary tsy magaga raha mikorotana, tsy magaga raha mijaly sy fajiranovana, satria tsy matahotra an'Andriamanitra ohatra ny mety mpitarika. Mila jerentsika izany eo anivon'ny sampana izay misy atsika tsirairay avy, eo anivon'ny tokantranontsika. Isika ray aman-dreny ny tarafin'ny zanaka ihany koa, ka raha isika ray aman-dreny manao adaladala tsy manana fahendrena, dia aza gaga raha manondratondrana ihany koa ny zanaka, ka manjary lasa miteraka fahasimana sy fahampitehana eo amin'ny manodidina. Raha isika mpitarika ny tsy manam-pahendrena, dia aza gaga raha manondratondrana ihany koa ny olona eo ambany fifehezantsika na ny olona izay tariantsika. Fa raha isika manana fahendrena, dia mahatonga ny hafa hideran'Andriamanitra izany.
Tsy mila miteny akory ary sika fa na dia amin'ny fihetsika sy ny fitondran-teny amin'ny fiainantsika dia mahatonga ny olona hidery an'Andriamanitra ka hahatonga azy ilaza tahaka izao mpanjaka ny vaviny Seba izao hoe isaorana an'edy Jehovah Andriamanitra ao. Ry havako malala, mila manana firaisana amin'Andriamanitra isika, fa rehefa tena tafaray amin'Andriamanitra isika dia manjary miteraka fiadanana ao anatsika izany ary mahatonga antsika ho tarafy ny hafa ihany koa izany. Fa izao tsapany ity mpanjaka ity mihitsy fa Andriamanitra nametraka any Solomona tamin'izany seza fiandrianana izany, satria tian'Andriamanitra ny vahoakany, tian'Andriamanitra isika ry havana, tian'Andriamanitra ny firenentsika, ary Andriamanitra dia tia ametraka izay olona araka ny sitrapony, fa isika dia mila mangataka amin'ny Tompo ihany koa. Andriamanitra tsy mahafo ny olony, ary io Andriamanitra tsy mahafo ny olony io dia mikarakara ny olony, mamonjy ny olony ary mitarika ny olony hanana fiadanana sy fahasambarana. Ingany hiasa ao anatsika tsirairay avy ihany koa izany ten'Andriamanitra izany, ary dia hanome fahendrenantsika ny Tompo hahatonga antsika hitondra fiadanana sy filaminana eo anivon'ny manodidina antsika, ary hahatonga ny hafa ho resy lahatra ihany koa fa velona ny tompontsika izay ny fidy sy ny antso antsika tsirairay avy. Amen. Ivavaka isika ry havana. Misaotra anao Tompo noho ny amin'ny fitiavanao, fanomenao ny teninao zahay tamin'ity alina ity, mampahiry anay indray. Ampioreno ny finoanay Jesoary izay dia sahy ihany koa ankehitriny hangataka ny fahendrena avy aminao Andriamanitra tahaka izay nangatahany Solomona. Omeo fahendrena izay Tompo amin'ny fiainanay, na amin'ny fitenay, amin'ny fitorantenanay, amin'ny fiakanjonay, amin'ny fihetsika, amin'ny fandaminanay, ny asanay. Andriamanitra, ianao nanome anay ny fahendrena feno, ary mangataka aminao koa izay ry Jesosy Kristy Tompo sady mpamonjy anay eo, ny anomezanao mpitondra endry hitondra ny firenenay, mpitondra matahotra anao Andriamanitra ka hiadana ny vahoakanao sy hiainany amin'ny filaminana. Ary dia ataovy tena mahatoana fanahy maro anao izay Jesosy Kristy na amin'ny fiainanay na amin'ny fihetsikaay, ka ho maro Tompo ny isaotra anao Andriamanitra noho ny amin'ny nifidiananao anay ho mpiara-miasa aminao. Dia miasa mahery ianao Andriamanitra ao amin'ny fiainanay, ary ankinay feonam-pelantananao ny mpiaino rehetra manaraka ty onjam-peo ity. Feno ny fanahy ny fahendrena feno avy aminao ny tsirairay avy. Ianao nanasitrana ny marary ary anomany olana ireo rehetra izay mety mandalo olana amin'izao fotoandrao. Omeo azy Tompo ny fahendrena hifikirany aminao Andriamanitra, ary mba hahaizany mitoetra mahatoky eo anatranao, satria tsy zava-mahagaga izay tsy hainao. Dia ampahirezo ihany koa Tompo ireo izay kivy sy ketraka noho ny antony samihafa. Miasa mahery ianao Jesosy Kristy Tompo, soniavinay amin'ny anaranao izany ivavaka izany, ry Tompo Andriamanitra eo, miaino ny vavakay. Amen. Misaotra an'Andriamanitra isika ry havana noho ny amin'izay teny nomeny antsika rehetra indray tamin'ity alina ity. Ny telefona ifandraisantsika moa ampatseviko aminao hatrany ny 033 28 562 77 034 97 769 32. Tahiny Tompo daholo ry havana. Re nareo teo sakafo panaha. Androany niaranao tamin'ny miaramila amin'ny fahamarinana Edouard Miaratsatofo.